Tonga soa eto amin'ny Western Union. Ny anaran'le olona nandefa le volanao, le toerana niavian'le vola ary le code MTCN azafady. Salamy, ny agnaran'le olo zany Boston Gauloise, da apetraka any États-Unis fa ho fiancéko. Da ny code zany 14222. Azo ataonao amin'ny teny gasy ka. No le chiffre 222 manahira anao, da 222 ny dikany. Sady mba manao formation avao koa zany aho. Miala tsiny fa tsy mpanao formation zaho. Manao application. Bon, ty le vola. Fangilingily fahatany ny tagna. Ha, 12 000 ariary avao. Ka 3 dollars ange no nalefany. I zaho amin'io da tsy nandeha bajaj fa nandeha taxi satria vola be mandigny anahy ka fa nisotrosotro la bière rosé par-ci par-là. De azafady, ataovy sonia eto ambany eto ho preuve fa voarainao le vola. Zaho sy hanao sonia fa tsy hangalaka ny vola kelikely ho. Ah, ok ary. Ah, meo avao koa sitra natao indemnité. Ok, signature azafady. Nao le malalaky ny cyber anareo ato fa hanao appel vidéo aho. Eto zao mbola misy ordinateur ray malalaka, ho ela be anga ianao? Tsy handany lera aminazy fa vao tapy ny 5 minutes de tapahiny ordinateur. De toute façon tsy manina ange fa rehefa vita le zavatra ataonao de comptitsika par minute le izy. De zao, any Amerika moa le olona antsoinao par Skype ty a. Fa zao madama, bola reva be nge niany e. Samby maizy, maizy gn'amindriagny fa gnanagny fokony maizy. Zay misone sy raha matoragny zolahimboto. D'accord. Stacy, hi, darling. Darling ny abanao izahoky io. What's wrong? What's wrong ny lohabenao zao avao izy a? Open your photoshoot. Yesterday I sent you money. 3 dollars 5 demi natao hoan'ny concombre sy azony. Every day the money, money. Money, money. Anao mieritreritra fa love and water izy dra tsy vita. Love, water and money. Zay. Don't understand anymore. Anao mihevitra fa anao boy à Madagasikara? Many many boy because a bad boy. You are crazy. I need the werawera mahazo vazaha la. Don't. Where is my papango? Ahipaoko sokaky la. I'm sorry, Cece. Sorry no, it's too late. Apologize. Whoa. Tena you are amboa maty. You are a dog died. Madam. Madam. No sisi, no money. Sha no money, no sisi kay. Please forget me. Efa 5 minutes le izy madame, andao tapahako. Bye. Ty sagnagna ty da manapaka avao. Ka ianao ihany ange ny teny rehefa 5 minutes de tapaha, de io le valeur an'le vola nomenao anahy teo. Toujours au bon moment avao teo nefa izy fandraisako hoe forgive me volany zay. Ontsa, tsy miditra lalina amin'ny problème anao za madama fa tsy niteny hoe forgive me izy teo fa forget me. Adino izy. Ary tena miray hevitra amin'le ramose teo ahako. You are crazy.